Akory harivariva matsika atô. Za baka mbala tsara niova mbala eto fô. Atsika Madagasikara. Avy koa baka za hikotrana anareo Ambilobe, za tsy tia anareo io. Anareo volaniko fô anareo Ambilobe, Ambilobe. Zio io, zio tsika mivolagna zio 25 minutes à peine. Olo mpitatitra entana dôkera nahito tadin-katoko maty sur place am pont io, am pont Ifasy. Vidéo namiako anareo ao io. Za magnampodipody aminareo rano io masigny zagnaharinazy io manjikiziky. Ah? Firy dôkera hitantsika mitatrika entana manerana tanàna ndray firy kilo, ndray firy kilo. Zio tsika mivolagna zio io lehilahy dôkera am pont Ifasy mpitatrika entana sur place maty. Il y a 2 mois fa nivolako anareo. Hitateriny rano anareo Ambilobe eo za. Lany hivoniny zo anareo amy tanàna ao eo za. Namaly ry sasany vavaloza. Anareo baka amy tany misy babanareo ndraiky reninareo agny ritry maty. Aminay kony tsisy olo manangan-tsampona amy tany misy zay. Bôkô tsisy olo mandika fady manota fady amy tany misy zay. Volagnako anareo tsy raha tsy fitiavako anareo fa raha handalo jiaby fa haiko. Atsika mivolagna zio zio ty koa be 30 minutes. Nataoko ao vidéo amin'ny mur anakah ao. Mizahava ao nareo. Tapaka tenda nahito tadin-katoko ny fandinihako le koragna tadin-katokonazy nahito. Sur le coup izy maty Ambilobe am pont Ifasy. Mpitatriky entana dôkera. Anareo amizay migeste fa pont fa vita. Zay baka geste nareo. Moi pont igny kony fa vita e, pont provisoire igny. Io boka la vérité miboaka io. Aia i pont provisoire vita e? Coucou, aia pont provisoire io vita? Pont provisoire vita io aia? Docker mbo miasa lakoky mbala mitatriky. Atsika ty soma faty fô Madagasikara ty. Manota fady. Mpanjaka jiaby vonivonegny, éliminegny, le mety éliminegny. Hein? Tigniny rô mpanjaka io, tigniny razagna, tigniny tsignin-tany, ah, tigniny ry vazimba, tigniny raha managniagna jiaby Madagasikara tany masina. Tigniny raha managniagna izy magniagna antsika jiaby an-tanàna ao. Hiagnindrô io amizay. Hela fo rango nihilezako ndraiky nibezako tsary za tsary naharegny ke dôkera natin'ny fitateragna. Atsika mivolagna zao pont Ifasy Ambilobe dôkera maty sur place zao io matin'ny fitateragna enta. Zao amin'ny andra fa maiziky zao Madagasikara agny io. Ao vidéo volaniko amin'ny miranakà ao. Taovanareo koa fa navy e Beriziky fa nikapokapoko koa fa magnano mahery aminay Ambilobe ty. 15 minutes navian'ny accident io za fa nahazo za mbo nagnamboatra ry zanako za boko nipetraka eto. Anareo mbo hierigny za fo. Ataonareo jôrojôro andrafady a fanjava fa tsy mierigny. Nampodinareo ndroe ny telo jôro satria tsy mipetraka tompony anano mampagnonofy. Anareo roa tovo. Anareo volaniko amizigny nanjary vavaloza agnarana anaka. Hehe. I vavaloza ty ndraiky eto fo tsy manehiko tsy marary tsy manentegny. Mihinagna tsara mipetraka tsara maventy. Miarôfarôfako aby aignanaka. Anareo fo antrehany raha io ao. Il y a 2 mois angambany za farany nivolagna anareo satria za reraka. Isaka anareo Ambilobe volaniko magniraka olo magnasasa za. Isaka anareo Ambilobe volaniko magniraka olo manihitihy za. Anareo Ambilobe kony tsy naterako e, bôkô nareo tsy havako. Fa hinakinaka anakahy nareo olombelogno karaha zany mampivolagna za. Teo io nambarako anareo tsy haiky telo nindesiny io e, rano tampon teo e. Vita tantarandreo tsy haiky telo igny. Zio koa docker maty tout de suite io. Maty zio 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 io. Nibata entagna fo rongana igny vita teo. Am pont Ifasy io. Alô fo atsika e, za ndraiky vavany ampivolagna baka izy ty, za baka matsabory ambany tanàna. Za ne tsy higiahinareo fa za mbô nasanareo vity fô mare agny. Ara za tsisy andra tsy tadiavinareo, nareo jiaby a Madagasikara ao mbô hitady za fô. Fa mipodipodiko aminareo mbala tsisy raha nivolaniko taminareo teto tsy tanteraka. Matetiky ambarako anareo volagna zegny. Tsisy raha volaniko aminareo eto ke tsy niboaka velogno eo. Ke miara ory amilay tompony fianakaviagna fa mbala tsendriky e zao viavany zisaketo satria mbala voziozio. Hatreto karazany docker io tsy hay, jialy mare. Ha? Tady vôla anao amelogno vady amelogno zanaka amelogno kibonao. Kitriky fatiny nahazo izy. Zio io e, pont Ifasy, olo maty, docker, mpitatrik'entagna, maty am-pilanjagna entagna igny, rongana eo. Madagascar e. Alô fo manota fady fo anareo. Tany fady jiaby io tsofotsoforanareo olo tsy mahazo magnagny. Tany fady jiaby igny anaovanareo tsy taitaitsy zegny hoe alô fo anareo. Dikavanareo fo fady e! Za ty ndray fa mipetraka andafy izy koa fa raha fa fady amy razagnanakahy izy fady fo aminakahy. Ne za andafy aty fadinakahy fadinakahy fo. Fa nareo fa civilisé loatra nareo amy tany Madagascar io. Fa lombolombony les américains fa trop civilisé. Fomban-drazagna natao paquet napetraka amy zorony ary io e. Nareo Ambilobe ndeha nikoragna ty e fa za tsy tia nareo volagna nareo ty ndraiky vavako ty volagna fo. Fa za ndraiky koa kajy mbala angigny. Fa za tsy endriky kajy mbala vola. Mampalahelo e. Zegny fo raha diako eto za tsy doko eto hela satria za fa reraka mandany calorie-ko aminareo tsy maharegny volagna reto. Ke faty zio io e, zio io. Oh. Mampalahelo, lehilahy zo, dokera. Anareo ny geste vita pont. Déviation ny fasy. Fa vita, mare geste nareo tam Facebook tato zigny vita. Nare geste nareo ba pont io fa vita, zay amizay tsary nefa. Geste fo io. Geste fa vita, asa nareo ngala poème njovy. Za tsendriky na efa nigomanareo. Amaray na afaka maray arantiko eo sarin'ny pont vita ho anareo zegny. Ary olo rako mangala sary zo rako magnapetaka lera ndraiky daty ny andra. Atsika hizaha pont vita zegny. Satria pont io koa vita tsy hitako n'ino antony docker mbala mitatrika entagna midriky amy lakoaky mitsaka amy rano andra haligny jiaby ty. Bôkô ma zao tsisy lera limite hoe jusqu'à lera karaha zegny vôly mitatriky olo e. Mitatriky jusqu'à 2 heures du matin, 3 heures du matin. Tsisy heure limite hoe ke lera karaha zegny ndraiky lera karaha zegny mba mifody fitateragna olo baka ambadiky nosy mandeha ambadiky nosy. Ha, ne zegny fa mahatonga accident andra haligny andra mahiziky jiro tsy hisy. Ha? Ndre raha karaha zegny fa mahatonga problème anie. Fanjakana gasy kony karaha tsy misaigny nety e. Karaha tsy misaigny igny hoe asiagna limite e, mibiagna jusqu'à lera zegny fo. Tsisy fitandrovagna aign'ny mpiasa fa alô fo, alô fo. Ary azon'ny jaly amizegny ry gasy havagna, ne quelle heure ne quelle heure tsy maintsy tafia satria manery tsy mankasitraka ty, kibo ty boka gnanany ty tsy mankasitraka. Izy mitady fo, izy tsary tsy mitady zegny, izy tsy mankasitraka ty manery. Ianareo Ambilobe koa eh! Asa mandra-pahavian'ny fibiafan'ny varavaragna io firy fatotsompinigny aminareo mandra-pahavian'ny mois d'août atsika hikônty fatotsompinigny aminareo Ambilobe firy mandra-pagnampodiananareo jôro agnanaovanareo raha jiaby am position koa nareo agnano izy atsika hikônty anareo record fo faty olo. Malôso koa nareo magniraka olo magnasasa za. Za eto fo, za maventy. Bonne soirée.